Eny ary tompoko lasy tompoko vavy dia mbola faly miarahaba isika rehetra manaraka ny chaîne ity dia azadino foana ny miabone ny chaîne antsika fa ho maro ny zavatra ho hitanao ato. Izay ary no ela tompoko lasy tompoko vavy ndeha isika hiresaka mikasika an'i Premier Ministre NTSAY Christian. Tsara foana isika no mahafantatra fa hoe tamin'ny alarobia 20 desambra 2024 no nanolotra ny fametam-pialana tamin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoela ny governemanta tarihin'ny Premier Ministre NTSAY Christian. Ny governemanta taritin'ny NTSAY Christian dia nametra-pialana ho iahy fa nefa kosa dia manohy ny fampandehanan-draharaha andavanandro ny ministra tsirairay mandra-pitsanga ny governemanta vaovao apetraky ny filoha amin'ity fitoam-pitondrana vaovao ity. Natao moa izany rehetra izany mba ho fanajana ny lalàna velona. Raha tsy ahivina ny tantara dia tamin'ny 4 June 2024 no nanendrena NTSAY Christian ho Premier Ministre taorian'ny hetsikireo 70 depute. Rehefa lany ho filoham-pirenena i Andry Rajoela dia nametra-pialana izy tamin'ny 5 January 2024 ary niverina tamin'ny toeran'io indray afaka 2 andro. Na dia nisy aza ny fanovana ny governemanta izay tarihiny dia tsy afaka tamin'ny toeran'io izy 5 taona sy tapany na Premier Ministre azy izao izy nametra-pialana izao indray. Raha ny lalam-panorenana moa no jerena dia ny antoko politika maro anisa ao amin'ny intermeram-pirenena no afaka manolotra anaran'olona ho fidiny filoham-pirenena ho Premier Ministre. Izay ny vaovao mikasika an'ny governemanta ny NTSAY Christian fa ho arahantsika eo ihany ny tohiny vaovao fa mankasitraka antsika rehetra na vita ny hainy ny video hatramin'ny farany. Ety ampamaranana ihany koa dia mbola hentaniko foana ianareo hiabonen'ny chaîne, azadino ny mametraka ny commentaire sy ny zavatra hafa ohatrohatran'izany ary indrindraindrindra tokoa moa ny manao like ny videontsika. Izay ho ary no ela tompoko lasy tompoko vavy no ela tsy maintsy no diavina ka tsy maintsy hametra beloma izahay veloma vetivety fa tsy hoe mandrakizay. Gabi hoye, ciao ciao.